Indray ny fotoan'ny fampahalalam-baovao eto i Messi Sniper, izay misy ihany koa ny hetsika izay hokarakaraina eto an-tampon-tanànan'i Mahajanga, indrindra fa amin'ny tapany avaratra any Amborovina ao amin'ny Bar Golden Tompombatia. Miarahaba anao tonga eto amin'ny fotoan'ny fampahalalam-baovao Messi Sniper. Ho fanamafisana an'izay, inona indray ny hetsika sy ny zavatra mety ho hita ao amin'ny Bar Golden? Voalohany tena aloha manano mbola tsara antsika jiaby karakory Majunga. Wassalam alaikum amin'ireo mpino silamo rehetra namako sy ireo fondy namako onge rehetra ny koa anatin'izay mpino silamo ihany koa wassalam alaikum ny ray aman-dreny tanàna manaraka vaovao amin'ity atoandro ity. Ny any moa samedi misy hetsika ataonay zay ny any zare soirée chan finale zany ataonay ny any zany hoe avec écran maventy olo sady migiaka mizaha match vita match antsika misaoma e 5 heures du matin foana rendez-vous-nay isaka zay miala am place mamy. Mety manaona sy manaona ihany koa ny tsara ampahafantarina hoe le aiza ho aiza le Bar Golden tompom-batia ity sy ny hoe manaona sy manaona ny fanomanana ny karazana sakafo mety ho hita ao. Zany hoe Bar Golden zany hazavako izy io, raha resaka golden manko izy io karazana paoma, paoma izy io raha ohatra antsika manano vizy fa amin'ny anglais izy io zany hoe volamena, resaka volamena raha io. Maro manko miteny hoe izy io manko golden ta tsara rano tary, non! Io vazaha tompon'izy io zany an, étranger tompon'izy io. Io samby amin'ny golden fa golden nareo mety tsy mitovy sens ny golden nay ity ato. Io samby hafa paoma. Misy paoma rouge misy paoma otran'izay. Ka fotoanantsika zany an, hitantsika eo amin'ny ny parc resort, ny plaque fotsy, eo mitsofoka 500 mètres miala ny plaque fotsy mamy. Dia mitsofoka karaha andeha Maldia mahita toerana reo teratany vahiny maromaro ampovoany eo. 150 mètres miala amin'ny école Bobabo. Raha ohatra indray tsika zao mandalo boaka aty amin'ny Timson dia latsaka ampovoany lasa lavitra loatra raha tsika raha ohatra boaka amin'ny Timson any. Ka zay zany hamafisa-tsika place. Dia ny fandaharam-potoana-tsika man ny any isaka 6 heures foana soirée any commence. Zay zany mampiavaka antsika ary efa misy parking ny moto donc efa hitantsika amin'ny Facebook ary tsara jiaby place jiaby tsisy resaka godra ry mamy e. Aza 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 anontaniana resaka hoe misy godra ao, ao tsisy godra. Donc efa hitantsika asiana gravion amin'ny lala jiaby iny am place io. Misy ve ny vidim-pidirana amin'izay? Zany hoe ny vidim-pidirantsika ny boisson. Migiaka boisson ambony table anao fa zay. Dia ny fandaharam-potoanantsika koa amin'ny samedi amin'ny heriny ihany. Soirée tomorrow night ataontsika ao. Dia 14 février tsika andro mardi, zany hoe niavaka kely izy mamy tamin'ity an. Misy billet d'invitation. Billet d'invitation azahoana boisson GM amin'ny zany hoe 10 000 ariary fandraisanao anjara dia mahazo an'izay boisson GM araiky ianao sy mahazo cadeau souvenir anatin'izay mera couple mera misy koa concours Zouk Love Citron amin'ny fotoana io namana mamy amin'ny fotoana mety azahoantsika loka anatin'izay hetsika ataontsika zay. Dia mampiavaka anay ary resaka quartier, resaka quartier ma raha tafiditra quartier ny Ambondrona le place. Voalohany tena aloha milamina ny tanàna io, tsisy olo miady, aza ata miasa aloha resaka hoe sécurité fa raha jiaby milamina am place io, boisson ma bien glacé zay ary fa hainareo, ary tsisy resaka jirama ein, zay mampiasa montera maventy 5 KV ampiasanay ao, aza ata nareo miasa aloha resaka jiro zegny, zay tsy mahavonjy délestage ny mamy amin'ny fotoana io. Iny toerana iny hita hoe mahafinaritra sao dia hoe hahafinaritra tahaka izay koa ny vidin'ny zava-pisotro mety hiakatra sa tsy Ah! Izy koa fa miakatra vidin'ny poisson toroy aminakay. Za direct miteny am vazaha anao elako izy koa lafo vidin'ny boisson torio aminakay izy koa lafo io mitovy amintsika jiaby am ville aty zay zany hiezaka mihitsy hoe place io somary ambanimbany volo fa olo mipetraka am place io valeur ein tsy adinontsika koa ma reo mpitondra fanjakana maventy am tanàna mipetraka akaiky ny place io ao fa ravoravo reo naviany am tanàna io namana mamy mitongava tsika fa fotoana tsika niany am samedi heriny atsika soirée tomorrow night 14 février tsika andro mardi mitongava fa misy soirée spéciale saint valentin. Prix d'entrée tsika amizay zao dia efa haintsika hoe misy fandraisana anjara 10 000 ariary, mahazo poison j'aime anao sy mahazo an'ireny cadeau surprise spécial saint valentin zay. Eny ary misy ny teny hoe tsika mihezana amin'ny fivahiniananao amin'ity androany ity Messi Sniper. Ya, zany hoe niany programme, tongava tsika niany ty sady mijery finale ny chan tsika, vita karaha tam quart de finale iny, tongava tsika jiaby Amborovy, Atsika jiaby Ambondrona, atsika jiaby Majunga jiaby, niany fotoana tsika tsy misy ny fidirana e! Hitantsika sary iny place tsara tranquille bôkô misy lakana maventy zay mamy namboarina vaovao de ho any atsika mpankafy an'ry resaka shisha i donc ambiance ny patron misy shisha complet raha jiaby, boisson tsy lafo, mitongava atsika 5 heures du matin foana fialana namana mamy fa tongava atsika jiaby niany sabotsy amin'ny heriny amin'ny talata saint valentin mitongava jiaby atsika merci beaucoup. Eny ary dia isaorantsika i Messi Sniper izay nampahafantatra ny hetsika izay manomboka androany ao amin'ny Bar Golden Tompombatia. Mankasitraka anao vahiny. Misaotra namana mamy, hariva rendez-vous. Izay ihany koa no hanomezana anao.